Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Finday cadeau! Finday cadeau an'i Neny! Araraoty ny fihenam-bidy amin'ny finday Telma, amin'ny Prime sy Legion Max dia tolory fanomezana tsara indrindra i Neny. Tonga vaingana eny amin'ny Telma Shop. Tolotra manan-kery hatramin'ny 30 jona. This is my life. It's not what it was before. All these feelings I Ahoana? Le izy afa-baraka ary ty a! Mahatsiravina. Zay le hoe manova fanaon'ny olona. Hita teny ry Ariny ry, inona izy zao? Fiangonana. Vao niditra, tonga de vazavaza be le rangahy ry aloha. Rangahy izy ireny mitsangana de izy miresaka eo. Teo izy tonga de niteny hoe hors job hors job. Todika aho de tsy za zany hoa fa za tsy miditra am'zany ahako. Toa izy le olona pss de mipetraka teo akaikin'le olona. Vao tafapetraka ary ty. Tohizantsika ao amin'i Jaona hozy izy ty za ke aa namako fotsiny iny hoa. De toa nieritreritra be am'zay hoe tena fantan'le rangahy ty daholo ny olona. Fantan'i Jaona le ao le ao amin'ny elite io, fantany koa ty izy ty le ao le Joba le ao amin'ity media consulting. Teo vao fantako hoe tena olona mahavoa ty hoa. Nihodinkodina teo ohatran'ny kôzikôzy zavatra be dia be teo izy. Tonga de nitairiny am'zay le hoe hotohizantsika ao amin'i Samoela. Iny aho no tonga de Varahontsana kely aho dia mipetahako amin'izay hoe hafaliana foana sento lava miaraka aminao. Sintominy ilay rangahy teo akaikiny, petraho sisa mbola tsy fihirana izany mbola zavatra hafa. Teo dia ohatran'ny hoe tafapetraka daholo ny olona. Eo amin'izay ary izy tonga dia niteny hoe ataontsika ny hira fahatelo. Teo aho nieritreritra hoe iza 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 moa izao ny fahatelo amin'ilay top ten. Nieritreritra ela be ary ty hoe hidirako amin'ny feo fahafiry ary ty. Hay efa nitsangana moramora ilay olona nihira an'ilay hira. Za amin'io efa saika vonona be hoe fahatelo satria fantatro ny fahatelo zao amin'ilay top ten. Tasy mena. Tonga dia masiakatsiaka an'ilay hoe mipopoka! Mipopoka! Kanjo ilay izy hira hafa dia mipetraka za tsy nahavoa moa. Fa ny tena nala baraka ahy ty dia ity a. Teny amin'izay ilay rangahy ery amin'ilay aloha hoe tonga amin'ny fotoanan'ilay maka ity hozy izy. Mitsangana daholo ny olona dia mankeo. Dia mitsangana isaky ny dabilio ny olona dia mandeha, dia mandroso mankany dia misy ohatran'ny hanina izay eo, ohatran'ny ohatran'ny harona ohatran'ny izy aloha tsara mahafinaritra. Manajoboka eo, tsisy jerevako mivoaka avy any tanany tsy mahazo, manajoboka tsy mahazo, izy tsy mahazo mijanona ela, manajoboka rehefa dia miala. Ty ndray hoa ataoko mafana ty anio. Nandroso ihany, nandroso, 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 fa maika ery ako. Ny tanako miala aty efa nataoko ohatrohatr'izao fandehako. Najoboko tao ry ty, tonga dia nahazo be dia be, jereko ilay 5000 ariary daholo be dia be, dia nandeha, dia ohatran'ny nisy nikorontandrotana tao aoriana tao. Todika aho jereko olona lehilahy sy vehivavy manao akanjo fotsy be dia be, mihazakazaka manenjika ary ty. Tonga dia nampiazako ankiray, raharahiany n'inona izay vola fa zay ihany no nenjehany. Salama, Balika! Homme 120 plus. Mazava izany a! Homme 120 plus. Homme 120 plus. Veloma e! Homme 120 plus a! Détecteur de mouvement. Vaovao be! Baliaka Homme 120 plus mandeha amin'ny herin'ny masoandro, jiro ahantona efatra lehibe, miampy jiro iray mirehitra rehefa mahatsikaritra fihetsehana. Mandeha amin'ny herin'ny masoandro ary afaka mahanana finday farak'izay haingana, manomboka amin'ny 700 ariary monja isan'andro mandra-pafeninao ny vidiny manontolo. Mbaliaka, mamiratra ny hoaviko. Hitanao teo, torak'e, natolotr'i Nirimage.